Miarahaba anao manaraka ny météo an'ity anio ity. Mbola vinavinaina hitohy hatrany ny orana tandrifin-drahona amin'iny faritra avaratry ny Nosy iny, toy izay koa ny ilany afovoany andrefana raha ny fiandohan'ity herinandro ity. Ny ilany afovoany atsinanana sy atsimo atsinanana, indrindra ny tapany atsimo, dia vinavinaina ho maina amin'ny ankapobeny, fa ny fandalovana rindrin-drahona ao atsimon'i Madagasikara ny andron'ny alarobia sy ny alakamisy kosa no vinavinaina hitondra orana amin'iny tapany atsimo, ny atsimo atsinanana ary afovoany atsinanan'ny Nosy iny any amin'ny fisasahan'ny herinandro any. Hisy fidinany amin'ny ankapobeny araka izany ny maripana ambony ho an'iny atsimo, ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary koa ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny any amin'izay fisasahan'ny herinandro izay, fa hiverina hiakatra miandalana moa izay mankany amin'ny faran'ny herinandro. Ndeha hojerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika ny toetry ny andro. Raha ho an'ny rahampitso maraina dia hisy ny orana tandrifin-drahona ho an'ny morontsirak'i Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, Andraondraona amin'ny ankapobeny, ny ilany atsinanan'ny afovoantany, ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, Alaotra Mangoro ary ny morontsiraka afovoany atsinanan'ny Nosy iny, ny ilany atsimo andrefany moa dia ho maina amin'ny ankapobeny, ny tolakandro kosa dia Mbola hitohy hatrany ny orana ho an'ny faritr'i Diana, Sava, Ambatosoa, Andrahondrahona amin'ny ankapobeny, ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, ny ilany atsinanan'ny afovoantany, toy izay koa ny morontsiraka afovoany atsinanana sy atsimo atsinanana iny. Hisy ny orana tandrifindrahona tokotoko ho an'ny faritr'i Melaky, Menabe, faritra Bongolava, Itasy, ny ilany andrefan'i Analamanga, Vakinakaratra, Amoron'i Mania ary Matsiatra Ambony. Somary andrahona hatrany moa ny ilany atsinanan'ny afovoantany, toy izay koa ny morontsiraka afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy. Ny ambiny kosa dia hifandimby eny ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 12 hatramin'ny 27 ny afovoantany, 28 hatramin'ny 33 ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka 33 hatramin'ny 35 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny talata kosa dia nanorina tandrifindrahona mitsitokotoko any amin'ny faritr'i Melaky, Menabe, ny faritra Bongolava ary ny ilany andrefan'ny faritra Vakinakaratra, Amoron'i Mania ary Matsiatra Ambony. Hisy ihany koa ny orana tandrifindrahona ho an'ny faritra Atsimo Andrefana ary Atsimo Atsinanana ary manodidina ny distrikan'i Taolagnaro, toy izay ihany koa Manodidina ny Nosy Be sy Ambanja, ny ilany atsimo andrefana iny moa dia andrahona amin'ny ankapobeny, hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny talata, 13 hatramin'ny 28 ny afovoantany, 30 hatramin'ny 34 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 36 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny alarobia, hanorina tandrifin-drahona any amin'ny Fitovinany, Atsimo Atsinanana, distrikan'i Taolagnaro ary ny faritra Androy andrahona hatrany amin'ny ankapobeny iny ilany atsimo sy atsimo andrefan'ny Nosy iny. Hisy ihany koa ny ora tandrifin-drahona manodidina ny Nosy Be sy Ambanja hatrany. Ny ambiny moa dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny alarobia, 26 hatramin'ny 33 any morontsiraka atsinanana, manodidina ny 24 hatramin'ny 26 ny afovoantany, raha toa ka 32 hatramin'ny 36 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Izay ny météo an'ity anio ity, ny fotoanana ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.